Bismillahirrahmanirrahim. Monsieur le gouverneur de la région, tous les sénateurs de Madagascar, tous les députés, SG du ministre de la Santé, préfet de la région, chef district de la région, tous les directeurs, si sultanan fanjakana, Zakuzan defa manawazafat amnareo, ramisi diso amni système protocolaire fa zahay mo vahiny mbola zandrinareo de mialatsiny. Voalohany de faly zahay mandray ny olobetsika reto. Vao semaine lasa angamba miaraka zay miaraka monsieur le gouverneur tamin'ny bureau ny ministre de population. Efa fampiresaka tamin'ny téléphone zahay fa samby nitady voaolana sy inona azo atao fanampina sy asa social aty anim sud-est aty. De fampiresaka zay hoe antsika afaka hita fa zavatra maro azo ataotsika miaraka aty. Première question. Inona ny tantara ny hôpital aty sy le asa soa aty amin'ny sud-est?
isika moa manana ray aman-dreny io sarobe zao hitanareo io olo jiaby malala anazy tonton Jamil anarana azy avant 20 ans mbola tsy nisy lalana tato ary sahirana izy niakatra tamin'ny camion Mercedes natory tambony gony misy kafe ary narary be mihitsy fa tsy nevelany Sud-Est hatramin'ny farany andro izy nandeha tamin'ny Mahavelo dia nahita vehivavitsika gasy miteraka tamin'ny lalana dia nalahelo be mihitsy fiona azy dia izy nagnome promesse hoe andro ray hiezaka za amin'ny anarany Nisma ary angataka vola amin'ny namatsika karana Koja dia hanamboatra centre de santé aty amin'ny Sud-Est aty izy moa efa lasa vahiny Andriamanitra fa sotran'Andriamanitra tafavoaka ihany tsika nanamboatra centre de santé ty ary raha fa avy eo hitanareo misy entana tonga avy amin'ny la réunion misy instrument vaovao mihitsy nividina teo avy amin'ny le vola moa avy amin'ny namatsika karana Koja. Question faharoa, inona le antony zahay islamo dia misy fampianarana masina avy amin'ny Korana mampilaza anay hoe wa amma sa'il fala tanhar. Milaza tompon'Andriamanitra raha hoe anao mahita olona sahirana olona mila fanampiana dia tsy maintsy manampy anazy ianao amin'ny volatsika ary surtout zay opérateur économique na gasy na karana na vazaha raha hoe Andriamanitra nagnome antsika vola sy rizika dikan'izay anatin'le volatsika io misy droit ny olo sahirana ka finonanay zany ary misy verset coranique mihitsy tiako hoe bavakiko aminareo ato miaraka amin'ny référence nazy milaza Andriamanitra amin'ny sourate 51 verset numéro 19 ataoko le traduction nazy dia hoe et dans leur bien amin'ny teny arabe mampilaza hoe wa fi amwalihim haqqun lisa'il wal mahrum dikan'izay dia hoe et dans leur bien zay zavatra soa zay ananatsika na vola izy io na fampianarana izy io na vatana fahasalamana izy io il y avait un droit aux mendiants et aux déshérités mendiant gasy izy io na vazaha izy io na tsy islam izy io dia fa raha hoe sahirana dia tsy maintsy manampy anazy tsika zay le antony tsika nanamboatra école ary école io hoan'ny rehetra tsika nanamboatra centre de santé hoan'ny rehetra izy io ary tsika zao mbola manao planning école be misy fampianarana ny tanoratsika monsieur le gouverneur misy dicton vazaha mampilaza hoe pour éradiquer la pauvreté il faut s'investir dans l'éducation avereniko ndray le izy pour éradiquer la pauvreté il faut s'investir dans l'éducation car monsieur le gouverneur si sultenani ministre de santé monsieur le G efa nanao fivoriana zay miaraka amin'ny Andriamato ministre ary voateo koa efa nanao fivoriana zay miaraka ministre ny population maro zavatra ataotsika mbola misy fivoriana koa zay miaraka ministre éducation le PP reny tsy maintsy amboaritsika reny miasa miaraka amin'ny fanjakana zahay hanampy any zazakely tsika reo satria raha mahazo fianarana zareo ary voky tsara kibony zareo hitanareo fa mety mandroso tsara Madagasikara tsika jiaby avy amin'Andriamanitra raiky tsisy masoandro ny gasy vazaha tsisy lanitra ny karana sy gasy tsika jiaby avy amin'Andriamanitra dia tsy mety fa azo magnome tanana ary manao soa ho an'ny vahoaka rehetra si lava resaka sa monsieur le gouverneur monsieur le GC responsable jiaby ary mbola hanao fivoriana tsika inona ny azo ataotsika miaraka
zay mampandroso ny région-tsika ty. Azafady kely misy quelques points nadiniko monsieur le SG si monsieur le gouverneur si le responsable afireny fa zay voateraka ty misy bicyclette vaovao cadeau any zananazy mety hitanareo anatin'ny trano le izy tsy haiko raha teraka androany zay andronazy faharoa manaraka an'izany misy investissement panneau solaire hitanareo eo donc permanemment misy jiro amin'ny centre jiaby ty monsieur le gouverneur amizay mba tsy sahina le olo marary tsikareo tsy zay fotsiny zay mera tonga aty tanorany zareo mahazo football ballon jiaby efa eo le ballon. Sénateur Andriamatoa sy Ramatoa isany solombavam-bahoaka Andriamatoa SG-ny ministère-ny fahasalamana Ramatoa chargé de mission avy any amin'ny présidence Ramatoa préfet de région Andriamatoa isany sous-préfet Andriamatoa bentanana eto an-toerana sy ireo mpanarady azy Andriamatoa filohalefitra ny Enisma ny tompon'andraikitra ambony rehetra ara-panjakana ireo ray aman-dreny ajay na mpanjaka sy ray aman-dreny izay tompon'andraikitra eto amin'ity toerana ity tompoko lahy sy tompoko vavy akory ny hafaliako raha tonga am'izao toerana Amborobe zao mbola ampiko Bernono agnafantaranareo azy hoe zay igny eto satria zanaka ty faritra ty ny tenako ary zanaka tsy hoe zanaka fotsiny fa zanaka ny tendren'Andriamanitra hanasoany ty firenena sy faritra ty miarahaba antsika rehetra am'izao andro masarasara andro mahafinaritra andro natokana anehotsika fahavononana mezantanana ary izany rehetra zany dia nataon'Andriamanitra mba hahafahantsika miroso amin'ny fampandrosoana misaotra ny fikambanana akbaraly ny fikambanana Enisma mo filazana azy teo zay manatanteraka ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana enikazany mboninahitra zay solotenan'ny fanjakana solotenan'ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara zay napetraka aty amin'ny faritry ny vatovavy fitovinany mitondra ny teny fisaorana lehibe indrindra mitondra koa ny fahavononana ny fanometanana aminareo araka ny teninareo teo dia hoe vonona hanometanana hampandroso an'ity faritra ny vatovavy fitovinany ity ninina faritra ty atsimo asinanana ity misaotra ragnandria mitodika aho amin'ny asan'ny hôpitaly mba hiteny koa zay aho sirearea fa ao an'ny sénateur zay docteur izaho koa dia docteur sady général manampahaizana manokana mikasika ny fitsaboana ny zaza dokotera miaramila voalohany manampahaizana amin'izany fitsaboana ny zaza izany eto Madagasikara anisany nitendrena tamin'izany fotoana zany hiady amin'ny aretina choléra satria ny tenako dia nanao santé publique koa ary nanao ny médecine de guerre tany en France ary azo lazaina fa afaka mifanometanana amin'ny ministère-ny fahasalamana ampandroso an'izao toerana natolotrareo zao ny tenako dia major de la promotion tany médecine tany Roumanie ny tenako dia major de la promotion tany France tany médecine de guerre ny tenako dia major de la promotion tao amin'ny académie miaramila azo lazaina fa sangany amin'ny zany toerana izany tena ankehitriny asehako aminareo zany valeur zany amin'ny fanasavana antiky faritra misy atsika ity matokisa nareo fa ho vitatsika zany asaka sendaka
mangataka mitompona ndraiky amty sekoly amty toeram-pahasalamana ty ny tenako mba hapiatra avy hatrany ny politika mpanjakana hanomeny kopiny zaza be de be ny zaza sy manana kopia hanaovasika opération manokana io a satria zao mitetemiko tsy hoisy na de ray ny zaza any ambanivohitra any tsy hanana kopia anaovan'ny gouvernoura ezaka manokana ny fananana kopia mba ahafahany manana ny zony mamalagasy azy manaraka an'izany tsy maintsy vita vaksiny avokoa ny zaza rehetra lasaka ny 5 taona amin'ity faritry ny vatovavy fitovonany ity 0 zaza tsy misy vita vaksiny hiasa nareo zay miasa eto fa za ty de mpampianatra amin'ny université tena mpampianatra amin'ny université ary mpampianatra nampianatra no nantsoina tao ampianarana misy no nantsoina ho gouvernoura ny faritra zao mampianatra no nantsoina any présidentielle zao no lazaiko aminareo tsy maintsy midina isa-tokatrano ianareo ato amin'ity faritra ny vatovavy fitonany ty hanao sensibilisation ataosika ady amin'ny arety mifindra ho tonga any amin'ny manodidina any engany mba sy tonga atiky ny aretina coronavirus loza be io a tena loza ary tena loza indrindra eny fa na de ny firenena matanjaka ary tsy matohitra azy fa nefa kosany a tsy ho ampidirisika eto Madagasikara izany matoky aho fa io SG io sy professeur io a dia olona nandalina ny santé pub ary matoky aho fa hoainy ny paikady hoentina miady am'izany makasitaka monsieur le SG fa fantatro tokoa ny capacité-nao am'izany ady amin'ny arety mifindra zany dia mba omeo tanana zahay aty ny gouvernoura aty a hanatanteranay zany porte à porte zany amin'ny sensibilisation satria zahay aty a presque any an-tanimboly daholo a ny velomanay ka ny porte à porte ihany ny ady azosika manatanteraka ny sensibilisation et desika amin'ny arety mifindra rehetrarehetra manaraka an'izany dia entanina asika mba hiady amin'ny doro-tanety androany aho a dia nilaza rehefa vita ny passationko nilaza fa hiezaka hamboly hazo sika mankasitaka any Andriamatoa sénateur zay nanampy ahy am'izao fanentanana zao fanentanana amboly hazo fa ity faritra misy asika ty a de fa tsy misy ala intsony 0% noho izany a de hiady sika ny zaza madinika rehetra manomboka amin'ny 10 taona any amin'ny EPP zany a dia hamboly hazo farafakeliny 10 isan'olo isan-taona 10 isan'olo isan-taona ho tratrasika ny atao hoe 20 millions ny hazo voavolisika hatreo vohipeno ka hatrany nosy varika rehefa nambolitsika de sy fahavalo ny voly hazo ny fahavalo de ny doro-tanety hiady amin'ny doro-tanety sika tsy hoisy tsony doro-tanety ato amin'ny faritry ny vatovavy fitovonany zay rehetra ahitanay fokotany ahitanay doro-tanety de ho sazinay raha sy tianareo no voasazy atolorongolo nandoro-tanety taminareo tao izy no sazinay fa zay tsy manaiky afo miredareda agny amin'ny an-tanety agny manomboky zao am'izao andro tenenako zao a dia hasiaka zahay amin'ny fikazitsika an'ity tandrazasika ty fikazitsika ny hazo zay nambolesika teo farany misaotra any association na ny association Kibarali zay nanome an'izao toerana mahafinaritra izao vola makarena no narosakareo ary sapanareo tao anatin'ny coran fa hoe baikon'Andriamanitra nareo anao sasoa tohizo zany satria sika olon'Andriamanitra tohizo zany satria sika olona miara-miasa amin'ny fanjakana zany ny zavatra takiny fanjakana amitsika dia ny développement mbola eny koa rehefa misy sekoly koa any a dia izy lazay ny Andriamatoa sénateur teo fa ao anatin'ny sekoly teo ampitody tambany volo tagny tambola ava tagny nianarako ary io sekoly tambola vita mbola azo nazarany avao koa monsieur le député ka
ao koa misy agnatin'ity vatovato fivinany ty maro olo mahay agnaty eo dia hoy izy député ny fanadina zay nianitra tambalangavo anao ko mangataka anao ko mbagnano agnamo izy omentsika sekoly manara-penitra koa Mbalangavo makasitaka nefa na eo zany sy zany tsy vita mpanjakana daholo dia makasitaka anareo association anaki Bali manampy anay fanamboarana ny sekoly mbola tsy sekoly ihany ao ane ny vokatra girofle eto amin'ity toerana ity mbola azosika atao koa ny fanometanana amin'izany rehetra zany zay vokatra karazana vokatra rehetrarehetra azosika ifanomezana tanana zany amin'ny transformation io satria izahay dia hanao maison de produit tsy mivoaka nay zanay zaso ny produit nay fa dia ao manakara ny produit rehetrarehetra no miangona ao manakara no ivoaka makany ivelany produit rehetrarehetra ao voatosika miporo manakara dia ao ny transformer conditionnement atao daholo dia manomezan-tanana nareo zay manam-bola hanamboarasika zany fa zany no partenariat tsara indrindra amaranako azy ho ampidirina mitony faritra toa indrindra ty Amborobe ty dia mizerizery aho mahafinaritra zany paysage zany ataosika site touristika neto Amborobe tompoko lasy tompoko mbavy izany rehetra zany tonga ho azy atao anatin'ny saiko satria mba mamerivery koa ny tegna hoe mijery hoe mahafinaritra le zao endrika ny tanàna zao mbola be ny atao voandroany zahay nandray fahefana ary dia mbola mampanantena zahay fa mbola maro ny raha hoteneniko eto Amborobe ho ansika rehetra misaotra indrindra isika rehetra tompoko lasy tompoko vavy masina ny faritry ny vatovavy fitovinany Ramatoa préfet ny Manakara ianareo lehibe ny distrika Isantsokajiny Andriamatoa taleparitry ny fahasalamam-bahoaka eto vatovavy fitovinany sy ianareo médecin inspecteur ary ny mpiara-miasa rehetra ianareo taleparitry eto amin'ny vatovavy fitovinany Andriamatoa filohalevitry ny Institut Islamique de Madagascar sy ireo mpiara-miasa aminao akaiky rehetra ianareo olo manakaja sivily sy miaramila amin'ny isika olo manakaja rehetra manarika etona tompoko lahy sy tompoko vavy ny voalohanteny dia mitondra ny fialantsiny ny ministre ny fahasalamam-bahoaka ny professeur Ahmad zay naniry tokoa hanatrika ity lanonam-pitokanana ity androany kanefa noho ny adidy amanandraikitra mavesatra izay sahany ihany koa dia tsy afaka izy satria tsy maintsy fampizarana izany adidy amandraikitra zany ka naniraka ny tenako isolo tena azy amin'ity lanonana ity manaraka zany tompoko lahy sy tompoko vavy dia faly ihany koa miarahaba antsika rehetra olo manakazy olo mboatendry olo mboafidy tompona ndraiky mpanjakana isika vahoaka malagasy tsy vaky volo tonga manome hasina manome voninahitra zao lanonana zao misaotra indrindra tompoko makasitraka tompoko lahy makatelina tompoko vavy Islamique de Madagascar tamin'ny ezaka rehetra zay nataonareo fanomezan-tanana ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka ka nanoloranareo ity tobim-pahasalamana fototra ity zay tao anatin'izany ny fananganana ny fotodrafitrasa sy ny fampitaovana zava-dehibe tokoa izany satria ny fitonam-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia manao ezaka ny hanaltonana ny vahoaka amin'ny alalan'ny fanomezana ny tolotra ara-pahasalamana zay sahaza mifototra amin'ny fiarovana ireo aretina zay azo soroana na amin'ny alalan'ny vaksiny na amin'ny alalan'ny fomba fisakafoanana manaraka izany atao hoe fenitra ara-pahasalamana na amin'ny alalan'ny fomba fiaina izany ary koa manao ezaka lehibe amin'ny fitsaboana ireo aretina zay mety mahazo antsika olombelona ka isaorana betsaka ny fiara-miasa satria tsapantsika sy fantatsika fa tsy ampy ny mety manana ao amin'ny fitonam-panjakana fahobe anatotosana zany asa mavesatra izany toa makasitraka indrindranareo tamin'ny fanomezan-tanana ary indrindrindrindra midera aminareo sy makasitraka anareo ny amin'ny fampiarana ny sotoavana eo amin'izay inona anasoavana ny mpiarabelona hampivoarana ity tanindrazana malalantsika iombonana ity manaraka zany tompoko dia manamafy hatrany izany ezaka atao izany ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ary
ambara amintsika etona fa maro ireo fotodrafitrasa zay natsangana tao anatin'ny fitonam-panjakana zay efa natomboka tamin'ny herintaona. Efa misy ny vita ary misy ny eo andalam-pamitana ary mbola misy ihany koa ireo aorina zay azo lazaina fa manerana any Madagasikara iray manontolo. Ny akamaroan'izy ireny dia volam-panjakana, zany hoe volantsika vahoaka no anaovana asa ho antsika vahoaka. Zay tsy vita ny volam-bahoaka, ny volam-panjakana no angatahana fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombona antoka amintsika rehetra, na ireo malala-tanana avy eto an-toerana miara monina amintsika zany, na ireo malala-tanana sy mpiara-miombona antoka avy any ivelany. Tsy latadanta amin'izany ihany koa ny fampitaovana ary efa nisy ireo nozaraina sy naparitaka tamin'ireo tompom-pahasalamana manerana ny nosy ary mbola misy ihany koa ireo anatevenana an'ireo tompom-pahasalamana zay mbola mila izany fampitaovana izany. Tsy diso anjara amin'izany ny fandraisana an-tanana ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ny fanatevenana anisan'izy ireo. Ary misy paikady roa no entin'ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka manaparitaka sy mandray an-tanana ireny mpiasan'ny fahasalamana ireny. Ao ny fandraisana ho mpiasam-panjakana amin'ny alalan'ny teti-bola omen'ny gouvernement ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka, ka tamin'ny taona 2022 dia nisy 1000 izy ireo zay andraisantsika dokotera manam-pahaizana manokana zay tsy ho ela dia ho afindra toerana rehefa vita ny antony tantaratasy mahakasika azy ireny hiasa amin'ireo hôpitaly ivitoeram-pitsaboana sy fampianarana ambony 220 manerana Madagasikara, hiasa amin'ireo hôpitaly paritra ary anisan'ny azo amin'izany ny hôpitaly paritra eto Vadivavy Fitovilany. Etsy an-taniny ihany koa dia misy ireo dokotera ataontsika hoe médecin généraliste zay alefa rehefa vita ny fandraisana ny antony-tantaratasyn'izy ireo hiasa amin'ireo toby pahasalamana fototra araka ny fangatahana miainga avy amintsika solombavam-bahoaka sy miainga avy amin'ny médecin inspecteur. Tsy diso anjara amin'izany ihany koa ny faritra Vadivavy Fitovinany. Ho an'ny faritra hafa moa dia efa misy ireo noraisin'ireo mpiara-miombona antoka amintsika toy ny USAID sy ny Gavi ary ny Fonds mondial mba ahafahana manatevina anisan'ny mpiasan'ny fahasalamana, mba ahafahana manolotra ny tolotra ara-pitsaboana sahaza antsika malagasy. Koa amin'ny anarana Andriamatoa Minisitry ny fahasalamam-bahoaka, amin'ny anaran'ny fitonam-panjakana ihany koa no isaorana sy ankasitrahana antsika mpiasan'ny fahasalamana rehetra manaiky ny rafim-pandaminana, manaiky ny fanerenantsika hiasa eny anivon'ny vahoaka ary misaotra antsika sy mankasitraka antsika amin'ny asa masina zay tanterahantsika isan'andro ny amin'ny fisorohana ny aretina sy amin'ny alalan'ny fitsaboana ireo mpiray tanindrazana amintsika, ka ilay mpamorona sy mpahazo tontolo zao any amaly fitiantsika amin'izany asa masina zay ataontsika izany, ary mbola amprisihana antsika mandrakariva sy anetanana antsika ny anehoantsika ny asa tsara hiasantsika araky ny fanoloran-tena zay efa nataontsika ho an'ireo mpiarabelona amintsika ireo, ka tena mba hiseho tokoa ao anivon'ny mpiarabelona amintsika sy ny fiarahamonina ny professionnalisme zay ananantsika ka hitondra voka-tsoa ho an'ny mpiray tanindrazana sy ny vahoaka malagasy izany asa ataontsika izany. Tsapantsika teo raha teo ihany koa ary anolorana fisaorana azy ireo. Misaotra Andriamantoan'olon'i Madagasikara tamin'ny fanazavana ny mahazava-dehibe ny ala, ny mahazava-dehibe ny rivotra madio sy ny tokony harovana ny couche d'ozone. Misaotra tompoko satria aoka ho tsapantsika vahoaka fa rehefa madio ny rivotra dia mihena ireo aretiny taovam-pisefona maro isan-karazany, na ny mahazo ny zaza izany na mahazo antsika olon-dehibe, satria betsaka amin'izy ireny ny arety mandoza toy ny homamiada ny avokavoka izay miteraka hatramin'ny fahafatesana, ary eo ihany koa ireo aretina toy ny allergie izay ilana fitsaboana maharitra sy lafo vidy. Misaotra sy mankasitraka Andriamantoan'olona amin'izay fanomezan-tanana sy ny fanazavana izay fa dia mazava dia mazava. Misaotra sy mankasitraka ihany koa Andriamatoa gouverneur ny amin'ny fanapahan-kevitra izay noraisinao sy ny tolo-tanana omenao ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny mpiasan'ny fahasalamana, satria zava-dehibe aminay tokoa ny fandraisana andraikitra tompona andraikitra ivelan'ny mpiasan'ny fahasalamana amin'izay fanetanana ny amin'ny fanaovam-bakisiny izay, satria dia
maro ny ezaka ataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mba hahatonga ny zaza malagasy rehetra ho vita vaksiny. Marina fa eo ny famatsiam-bola avy amin'ny Fonds mondial sy ny Gavi hividianana vaksiny, fa azadiny fa amin'ity taona 2024 dia 8,900 millions d'ariary ny volam-panjakana natao hividianana vaksiny, akoatra ny omeny ny mpiara-miombonantoka amintsika. 8,900 millions d'ariary ny volam-bahoaka hividianana vaksiny. Koa mananga sy manentana araky ny antsoavy natao Andriamatoa Gouvernoura ho antsika vahoaka ento atao vaksiny eny amin'ny tobim-pahasalamana ny zanakitsika, ary mamaimpona ny vaksiny, mamaimpona ny vaksiny satria efa misy volam-bahoaka ny vidianana izany vaksiny zany, akoatra ny vola omeny ny mpiara-miombonantoka amintsika. Koa makasitraka indrindra Andriamatoa Gouvernoura ny amin'ny fiara-miasa izay omenao ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra. Eto am-pamaranana dia mamela ianareo isaotra antsika rehetra ny amin'ny havorina maro sahala amin'izao. Misaotra sy makasitraka antsika rehetra ihany koa izay nitotona fotsy na andro na masaka nikarakara ity lanonana ity. Zava-dehibe loatra mantsy zany ho amin'ny fanatsarana ny fahasalamantsika vahoaka. Ko aoka isika rehetra ahisitraka izao fototrafitra zao, aoka isika tsy hisalasala hanantona ny tobim-pahasalamana raha sanatrika misy mampiaya ny fahasalamana. Ary raha misy ny etaeta, raha misy ny hitatsika fa tokony mbola ho atsaraina, na hitatsika fa misy zavatra tokony mbola harenina, dia aza misalasala manantona ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka eto Vatovavy-Fitovinany. Aza misalasala manantona reo médecin inspecteur mitondra zany etaeta izany, mitondra izany fanatsarana eritreretintsika izany, satria amintsika malagasy dia zava-dehibe ny fahasalamana, satria ny fahasalamana ny vola an-karena. Ko indreto zahay, vonona ny aino ny etaetantsika vahoaka, vonona ny asa ho an'ny vahoaka, fa mila miasa haingana isika araka ny baiko azosika, mila miasa ho amin'ny tombotsoam-bahoaka isika, ary indrindrindrindra mila miasa amin'ny fahamarinana sy amin'ny ady amin'ny kolikoly. Koa amin'ny anarana Andriamatoa Minisitry ny fahasalamam-bahoaka tompokoa no amerenako izany fisaorana sy fankasahana antsika rehetra zany. Makasitraka tompoko lahy, makatelona tompoko vavy.